Nitrangana fanafiana amin'ny tambasy teny amin'ny kommune Mahintsy ao amin'ny distrikan'ny Ambodratrimo, ny maraina teo, olona natitra volany amin'ny banky no voatafika. Tonga rapotona mitandro filaminana ary nifanehitra tamin'ny rojolaga dia jiolahy miisa roa no maty tamin'izany. Nisy ny basy tratra araka ny tatitry ny depoten'ny Ambodratrimo Rakoto Arsoa Johnny. Andeha arahantsika ny fanazarana. Nisy ny fanafian'ny jiolahy mitambasy izay nitranga teo amin'ny kommune Mahintsy tamin'ny maraina ny androany ity, izany hoe olona andeha natitra vola any amin'ny banky no natakendry zareo teo ivelan'ny banky. Tratrantso ara-potoana ny mpitandro filaminana moa ka raikitra ny fifanenjehana, dia nitsoaka miazo ny lalam-pirenena fa efatra izay miverina mankaty Ambodratrimo ireo jiolahy ireo nifanenjika tamin'izandarima ary raikitra ny fifampitifirana. Teo Manakambahiny no nisian'izay fifampitifirana izay ka lavo tamin'izany ny jiolahy miisa roa ary tratra ihany koa basy miisa telo izay tany amin'ireo jiolahy ireo. Raha ny tombatombana dia teo amin'ny efatra na dimy teo izy ireo, ka mbola mitohy izany aloha ny fifanenjehana sy ny localisation izay ataon'ny mpitandro filaminana amin'izao sika miteny izao. Raha hitantsika angamba ny distrikan'ny Ambodratrimo manokana ny resahana efa matetika mihitsy akony no miteny amin'ny anao manjery tena nafampana mihitsy teny, fa za koa miteny fa tato anatin'ny taona vaovao fotsiny maromaro ihany izay lavo izay, kanefa mbola misy ihany koa ireo manararoatra. Fa izay koa miaraka amin'ny tompony andraikitry ny gendarmerie ny toerana izay manao ny antso zavatra ary tena mifanampy amin'ny asa eo amin'ny fandriam-pahalemana, dia tsy anaiky ihany koa izay fa tsy maintsy anao izay maksimuma vitanay ny amin'ny fanadiovana ny tanàna sy fanenjehana an'ireny jiolahy ireny. Ny tena namay araka ny efa fantatrintsika dia ny zone 4, izany hoe iny amin'ny faritra Ambato, Manjakavaradrano, Atsafilo, Ambomandro, Merimandroso, Avaratsena, tany tena betsaka. Ary hatramin'izao mbola mandeha ny opération, mbola misy opération mandeha ihany, hitantsika nisy jiolahy firy izay nidahalo izay efa maty tany, misy ny lasany Tsefa, misy ny lasany tany Mora, misy mitsoaka tsy hita izay mitsoaka mankany amin'iny faritra Andilamena sy Ambatondrazaka iny, satria miazo amin'iny lalana iny moa ny distrikana Antsorobe. Fa izay kosa tsy miampy fa hitanay hoe efa betsaka ny ezaka, na izany aza mbola tsy ampy satria ny fitaovana tsy ampy raha afahana mivezivezy sy manao ny intervention ara-potoana. Izay no mahatonga anay hoe miezaka manolotra ihany koa an'ireny moto ireny ho an'ny gendarmerie pirenena mba ahafahana tena manao ny intervention rapida.